Atolotry ny mbs Radio anareo anio, Kambana nifandrafy. Diam-penin'i Aloka Tevson sy Anoky ny Nofy. Ireto avy no amelan-tantara, Raeva sy Finaritra, I Andry Tiana, Priscilla, Laza, nandray feo sy nanatontosa, Rasamy Finaritra. Tonga ihany akia tsiky tiako. Fa tena reraka be mihitsy aho izany ka. Za koa aza tena reraka ko. Dia tongotra koa izay vitantsika androany izay an. Eny hoa akia ko. Aleo mihitsy aloha angamba maka aina kely eto ambony seza eto fa reraka be ny ranjoko ka. Efa tonga ato nareo ry vavy e? Eny ry Neny a. Dia nanao ahoana reto ny tany a? Azo daholo ihany ve izay ilaina? Humm, tsy ampy kely fotsiny ilay vola nomen'i Neny iny dia tsy azoko ilay kiraro tiako Fa tsy ampy indrindra. ahoana? Tsy ampiko. Tsy maintsy natao an'ilay moramora izay mba azon'ny vola ihany aloha. Eny e, amin'ny manaraka indray izany mividy an'izany fa zara-ndry aza ange aloha mba nahazo an'ireo e! Izay aloha e! Ary ny ankintana mba nanao ahoana? Ie, azoko daholo ny anà ka! Jeren'i Neny ange ireto e! Ao e, jereko izany! Ary mividy tsara kosa nareo a! Yes! Fa tsy lafo be ve aloha ireto e! Ary ny an-dry ry volana mba aiza hoe jereko? Ireto ny anà. Kiraro sy akanjo vitsivitsy ihany ireo novidiako ireo. Hay kosako! Tsara be daholo ka! Ary mba ataovy tsara toerana tsara ireto fa sao simbasimba fotsiny eo indray a! Eny re ry Nareo mantsy Neny a! mametrapetraka izay ihany. Ary aleo angamba izay azo kintana aloha hitsotsotra kely any an'efitra fa tena reraka mafy aho ka. Andao mihitsy akia, sady za kay mbola misy zavatra ataoko izay. Mandehana raha haka nareo roa vavy e! Rehefa masaka ny sakafo dia antsoiko eo ihany. Hay, eny ary e! Ie. Mazotoa Neny. Ary f'inona koa ity mahafalifaly an-dreo anaty finday ao a? Jere ange ohatr'ireny adala ireny, izay dia mirery eo fotsiny. Tena misy mahafaly ahy mihitsy ato ry Kintana a! Izany an! Fa misy inona aloha e? Fantatr'i ndry moa Fafah a! Le lehilahy ao anatin'ny tarika iny Mpa iny. Fafah hoe e? Le mpihira malaza iny akia izany? Eny akia a! Miresaka amiko ato anaty Facebook ato izy a! Dia nolazainy fa ho avy hanao vacances aty hono izy. Izy iny koa aza ohatry ny hoe amian-dry ato amin'ny Facebook an! Ie, amiako mihitsy aloha izy e! Fa oviana aloha izany izy tonga eto izany e? Rahampitso. Izay aloha no lazainy tamiko a! Hay! Tsara izany. Ohatry. Ary ohatry ny hoe tsy faly izany ndry. Fa inona koa moa no tokony hafaly amin'izay fahatongavany izany e? Angaha iny taovako sa volovoloko no hafaly ahy? Ndry koa mba ratsy vava a! Hita fa zaniko. Mba cool ihany nge akia izy io e! Hum! Tsisy raharahiako an'izany ka! F'inona mahalasa kizitina ndry tampoka teo e? Tsy azoazo ndry nga Fafah iny? Aa, tsy misy an'izany ka! Ay! Uff! Fa inona koa ary izany ataon'i Fafah izany e? Manina izao tsy izany lazaina voalohany hoe ho avy izy fa le kala volana indray manirikiritsa. Ary sao dia mba voahodin'ny volana tany kosa ary ny sainy e? Aza hitako marina. Aa ka! Tena tsy hanaiky an'izany kosa aloha ry Fafah a! Aleo mihitsy aloha resahako izy. Ary inona no mahalasa saina be an-dry eo izao? Fa inona mihitsy no mahazo an-dry ity ry kintana a? A! Aa ka! Tsy misy n'inona izany. Ndry ara taitaitra ohatry ny inona ko. Raha hendry aloha ndry dia omeo connexion aloha za vetivety e. Lany mantsy ny mega-ko. Misy olona tokony resahako izao dia izao. Hay, ty ary izany ko. Dia aza ela ndry fa mbola mila mi-connecte mantsy aho. Vetivety fotsiny akia a! Ary aleo mihitsy aloha tonga dia resahako fa faka a! Le ty e! Ary toa en ligne il y a cinq minutes! Mandreraka koa rangaha fa faka a! Fa inona foana ary ty mahazo an-dry ity ry kintana a! Tsy azoko mihitsy. Hum! Efa hoe tsisy niniana akia! Ary ty aloha finday an-dry fa tsisy lavako azy indray ka! Hum! Izany e! Ary zay k'efa hivadika ary ambadika ary aloha za a! Tsy azoko mihitsy koa kintana hoe dia sosotra amin'ny zavatra tsy misy dikany eo. Tsy hay hoe inona indray izao iny mahazo azy iny. Ao aloha akia mba ampio mampirina an'ity trano ity ka. Ohatra mikorontana be loatra ity dia tsy arako. Fa manjara ndry aloha akia dia ataovy hatramin'ny farany fa za koa nge misy atao e. Any tsy hay kosa. Za re mba manampy an-dry ihany rehefa mba anjaran-dry ny mampiry trano. Nefa refin-dry mba ilaiko vonjy dia tsy mety. Aa, tena miala tsiny amin-dry aloha izany androany e! Tena mbola betsaka moa ny zavatra ataoko. Eny ary fa tsy maninona e! Ary ity aloha raiso ny findain-dry fa tapaka eo ihany e! Ie, fa mba iza koa ary ity? Numéro tsy fantatro akory. Ary aleo aloha raisina ihany e! Allô! Manahoana ô? Fa iza io azafady? Hay ve Fafa ihany e! Dia ahoana letsy? An? Fafa hoe? Fa inona koa izao ny antony antsoin'i Fafa ny volana? Dia ho sanatria tokoa ve ka mitombina ny eritreritro e? Aleo aloha henoina tsara e! Salama tsara letsy izay aty a! Elah izao no manahoana? Hay! Tsara koa izany ko! Rahampitso ve? Eny e, tsy maninona fa afaka aho. Dia atao amin'ny firy ny fotoanantsika? Humm. Tonga eny aho izany amin'ny roa. Eeh. Izay izany fa rahampitso dia bay an! Hum! Indray ary hoa! Tena miaraka marina Volana sy Fafa. An kosa e! Tena tsy manaiky an'izany mihitsy aho. Izaho tia an'i Fafa voaloha fa tsy ndry e! Dia miala tsiny amin'ny fihavanana akia izaho rahavavy fa tsy afaka hanaiky an'izany mihitsy aho. Efa nofiko hatry ny ela niaraka amin'i Fafa ka nahoana moa navelako ho lasa ndry izy? Fa iza akia ilay niantso an-dry teo? Fafa akia niantso teo iny a! Efa hanao fotoana hono izay rahampitso. Hay! Tsara izany. Ela ny ela fa ho hitako mivantana amin'izay ilay mpanakanto namako sady efa nankafiziko hatry ny ela ihany koa. Humph! Eo dia falifaly eo. Ho hitan-dry tsara moa fa tsy misy Fafa ataoko tafahoana amin-dry izany io rahampitso. Za tsy maintsy tafiaraka amin'i Fafa fa tsy ndry e. Asa andeha hivoaka angaha ry zandry volana no dia manao metimety toy izao an? Ie, misy namako mifanao fotoana amiko izay dia andeha hamonjy azy izay aho. Hay! Fa ho aiza nareo? Ary nga moa tsy miaraka ndry Zikitana fa toa tsy miomana akory ary izy ko? Aa ka, za irery ihany no andeha ho any fa tsy miaraka izay androany. Fa maninona ka? Mbola misy dia alehako koa ry Veury neny dia tsy afaka miaraka aminy aho. Sady mety ho elaela mihitsy za vao tafody. Fa nanomboka oviana indray moa nareo ry vavy ireto no samy maka ho azy ohatr'izany e? Isan'andro toa mba miaraka foana ihany n'aiza n'aiza le. Koa maninona ny androany no samy manana ny dia alehany? Neniny koa o! Ka mba tsy tafaraka re fa nina ry ty a! Fa amin'ny firy aloha nareo izany no miala ato e? Za aloha amin'ny iray no miala ato e! Amiko mantsy ny fotoananay sy ilay namako. Dia mitovy izany ny ora ialanay sy volana eto ko! Za koa mantsy amin'ny iray miala eto, na mahery kely eo e! Dia tandremo tsara fotsiny ary sao hariva be any an! Mbola betsaka koa mantsy ny raharaha miandry anareo roa vavy ato. Eny ry Neny a! Izay ihany ny hafatro. Za aloha vetivety ihany no any e! Tsy dia ela loatra. Dia tena hoe vetivety mihitsy tokoa moa izany ndry no haniko. Ary aleo aloha omena signal amin'izay Jimmy e! Allô? Efa aiza nareo? Efa iny lasa nandeha iny izy ka. Endraso eo amin'ilay lalana mangingina iny dia ataovy amin'ny fanaovana azy e! Fa tandremo fotsiny sao maty an! Ie, tonga dia alaivo ny findainy! Izay fa hijery izay ataonareo avy ato aoriana aho e! Humm, milamina aloha iny ka! Ary aleo jerena izay action miainga eo. Aleo hamindra mafimafy sao taraiky ety ka. Otry. Ary iza koa ireto lehilahy manaraka avy ato aoriana ireto? Aleo mailo ihany sao dia mpanendaka ireto ka. Andriamanitra ô tena mpanendaka ireto. Avelaonareo ny poketrako e! Mifona re tompoko ô! Mba avelao fa zava-dehibe amiko iny poketrako iny. Avelao aho. Hay! Mifona re tompoko ô! Aza vonoina aho. Tena efa mifanjevo amin-dry Dry mihitsy ato. Mety amin-dry mpisompatra mihitsy izao e. Ndry mantsy misompatra ny anjarako ko. Ie, dia miala tsiny amin'ny fihavanana akia ry rahavavy a. Io efa fa marina. Ary ve tena beau gosse be ohatr'izao mihitsy izy rehefa hita mivantana e? Hum, izao kosa ve dia avelako ho lasa ny volana? Azafady! Ary aleo aloha izany dia hanampy Neny e! Sady efa sasa-miandry izy izany. Manao ahoana ialahy? Oay! Ah! Ndry koa manaitra ka! Manahoana aloha e? Azafady ary fa nanaitra e! Ary hay ve ndry ity ka tena mahafatifaty be ohatr'izao rehefa hita mivantana e! I Volana moa? Ianao koa dia mahita lazaina ka! Izany ko! Ie, Volana tokoa manoloana anao. Dia ho aiza ary tsika e? Dia tsy haiko aloha fa za koa mbola vahiny dia tsy mahita ny toerana aty. Raha izany ary dia aleo mivoaka ny tanàna tsika e! Mba mandehandeha kely. Tsy haiko, mety aminao? Ay, tsy maninona fa izay mety amin-dry dia mety amiko foana e. Eny ary e, sady mandeha any tsika miresaka. Fa tena tsara kosa aloha ilay hiranareo nivoaka farany iny an! Tena tiako be mihitsy. Izany an? Eny e, misaotra anao aloha e. Izay koa anie miezaka mamehy fahafapo amin'ny mpankafy foana e. Izay no tanjonay. Sady mila manao zavatra tsara hatrany koa. Izay aloha dia marina e. Sady tena efa maro koa ny olona mahafantatra an'io tarika anareo io e. Moa nareo koa tsara feo be daholo ko. Tena betsaka loatra kosa izany voninkazo atoraky ndry izany ry volana ka. Eny e, fa misaotra aloha na dia izany aza. Ka marina kosa anie izany e. Ekena ary aloha e. Fa hono ahy e. Ohatran'ny niova tampoka teo ny hevitro an. Izany ve? Ie. Sao dia tokony hisaisa mihitsy restaurant kely itsy tsika aloha ry volana a. Sady mba afaka manala hetaheta no afaka manitsara ny resaka. Sa ahoana hozy izy ianao ka? Eh! Tena hevitra mety mihitsy izany ka! Sady mafana be koa ny andro dia tena kamo be an! Aleo mba ao malomaloka. Eny e, tsy maninona izany. Fa aza matahotra ianao an! Fa rehefa mandehandeha manaraka tsika dia ampahitako toerana be da be ianao. Ay, dia tandremo ary a! Eny hoa e! Marary be izany lohako izany ka. Fa naninona ary aho? Ay taitra ndry e! Efa nanao ahoana izay ndry? Marary be ny lohako ry Neny a! Fa inona no nahazo ahy e? Avereno tsara mihitsy aloha ny fitadidian-dry e! Ary moramora ihany fa aza manao fihetsika mahery an! Mbola tena marary mantsy ndry io. Izay tokoa vao tadidiko ry Neny a! Humm, nisy inona? Nisy nanendaka sy namono ahy tamin'izaho ilay hoe handeha hamonjy an'ny namako iny. Maninona tsara? Izany efa lazaiko anao izany e! Izay ary hoa ilay efa noteneniko anareo. Ny tsy mba andehananareo irery irery izany. Izao ny vokany. Soa aloha fa tsy nanaraka hatramin'ny aina e! Dia inona izao no lasany tany? Vola? Ny poketrako ry Neny a! Lasany ihany koa ny telefaoniko nefa miasa be amiko iny. Sady izaho izao afa-baraka tamin'ilay olona nifanao fotoana tamiko iny. Humm. Fa angaha kosa moa fidiny ho an-dry e? Tsy fidiny an-dry nge tsy tonga tany e! Tratran'izay tsena tsy azo azo oharina ndry. Ianao tsiny fotsiny izy dia vita. Dia tantarao aminy koa izay nahazo an-dry. Ka ny telefaonako aza ange hoa very any e! Inona intsony moa no horesahanay eo? Raha mba mety ry neny dia mba hividiano vaovao aho. Tena miasa be amiko mantsy iny telefaonina iny. Ka le vola ange akia izao mbola tsy ampy e! Efa mitady lany izao ilay vola nalefan-drainareo ireny. Oh moa ry neny a! Na dia amin'ilay tsotsotra ireny fotsiny aza ange e! Tena ilaiko be hoa. Eny e, aleo fa dinihana ny amin'izay. Kanefa amin'io ihany fa ny amin'ny manaraka tsy misy intsony a! Eny ry neny a! Misaotra betsaka anao. Ary miverena amin'izay aloha ndry matory e! Dia mangalà aina tsara. Nefa hohano aloha ireto fanafody ireto ka! Ao harenina aloha ndry vetivety. Eo ary e! Dia omeo ahy ilay fanafody hohanina. Reto, ty. Milà ndry iray amin'ity dia roa amin'ity. Io ny rano a! Io ny rano hiteloman-dry azy. Misaotra ry Neny a! Ary kintana angaha hoa mbola tsy tonga teo e? Mbola tsy niverina aloha izy hatramin'izao e! Sady antsoina koa anie iny tsy mandray telefaonina e! Tsy haiko hoe aiza. Hay e! Mety mbola variana amin'ny namany ihany koa izy izay ko. Ary matoria amin'izay aloha ndry ry volana a! Izay izany aloha fa aleo haka aina e! Fa mbola taiza indrisy kintana amin'izao vao mahalala miditry ny trano a! Mbola nisy zavatra nataoko tany ry neny dia izay nahataraiky anà. Ohatry. Fa nanina koa ty volana? Nisy nanendaka tany ireny rahavavin-dry a! Vonoin'ireny tsy mataho-tody ireny dia io tsy tafatsangana am-pandriana io. Ndry izao vao miditry ny trano. Mba loza koa izany ka! Dia efa tany amin'ny dokotera izany izy io? Aa! Nisy nanatitra teto izy ka! Dia niantso mpitsabo fotsiny aho. Dia ireo napetrako ireo ny fanafody nomen'ny dokotera teo. Hay! Sahaza ho an-dry Jasy izay ry kiala volana. Nenah rehefa manembatsembana ny anjarako dia tsy maintsy omeko ny anjarany koa e! Mbola tsy nihain-dry aza nanaraka tao fa mety mbola ho avy ihany izany rehefa mbola misisika amin'ny fafandry e! Humm! Fa rehefa eo ihany akia ndry dia mba embezy vetivety aloha izy fa hanao raharaha za a! Ie ndry ry Neny a! Ary sao dia misy fanafody tokony hohaniny aloha? Aa ka! Efa nomeko izy teo. Avy nisakafo hariva indray izy vao mihinana fanafody. Hay, izay fotsiny ka! Izay fa lasa aho e! Humm! Mampalahelo indray izy ity ka! Kanefa tsy azoko atao tsy mamela an-dry hiaraka amin'i Fafah. Efa ela ny foko niteti-pitiavana tamin'iny. Nakambana amiko azy ndry tsy maintsy manao an'izao aho e! Oay! Efa taitra ikala. Kintana a! Efa tonga ndry e! Chut! Aza mbola miresaka aloha kia a! Mbola marary ange ndry e! Aa ka! Efa tsy dia maninona intsony aho fa afaka miresaka tsara. Hay! Fa inona marina aloha nahazo ndry tany e? Sao dia niady tamin'olona tany ndry io? Za koa ve dia hiady aman'olona amin-dry e? Iza no mahitako? Nisy nanendaka sady novonoin-dry zareo. Angaha? Zara fa tsy maty tany azy ndriko. Fa taiza zany ndry nisy nanendaka ka? Tary amin'ilay lalana mangingina be tary e! Tonga teny aho dia nisy nanaraka avy ao aoriana. Ka ndry kosa anie tsy tokony tany nandeha e! Sady fantatro ndry tsara hoe be mpanendaka be eo amin'ny andro atoandro. Tokony villa lakafo ndry. Tokony villa lakafo ndry. Ka atao akia no akaiky a! Sady izaho koa efa maika rahateo. Dia zao ndry indray voaendaka tsy fidiniko. Humm. Ok izay ny fandatsahan-dry ahy ka. Mba fampaherezana no adresako amin-dry fa tsy latsa ohatr'izany. Ka mahereza ary izany rahavaviko izany e! Mbola aiza re nahazo an-dry e? ve ndry ry Volana? Efa tsy maninona intsony ary Neny a! Tsara izany anaka a! Ary aza dia eo am-pandriana eo foana fa mba mandehandehana kely sao malemy eo farany e! Ie, marina mihitsy aloha izany e! Sady izaho koa efa leo fandriana. Sady any an-tokotany koa anie ity afaka andehandehanana e! Tokotanintsika midadasika be io. Eny ry Neny a! Fa Neny ô! Ahoana? Ahoana amin'izay hoa ilay telefaonina mba nangatahako tamin'i Neny iny e? Ilaiko ange hoa izy izay e! Aleo akia rehefa mba salama ndry izay vao mba mividy an'izany a! Ka za ry Neny efa salama tsara a! Efa afaka mividy an'izay vetivety fotsiny. Eny e! Fantatro izany. Fa aleo tolakandro eo dia miaraka isika sy ndry. Na miaraka isika telo mianaka mividy azy. Fa hividy inona izany ry Neny? Ny telefaonina akia. Very tamin'ilay nisy nanendaka omaly iny ny finday an'i Volana dia andeha hividy vaovao tsika. Fa maninona anefa raha boky no vidiana e? Sady isika koa anie ry Volana ka classe d'examen e! Sao tsy afaka eo? Ee! Rehefa izay re aloha no tedaviny dia izay a! Ny boky izany koa efa mameno ny trano. Ny ao aza mbola misy tsy vakianareo akory. Sh! Ty ramatoa ty koa rangaha tady hanimba zavatra fotsiny a! Raha azon'i kala volana eo indray zao izany finday izany a, dia tsy maintsy tafaresaka izy sy Fafah. Tena tsy maintsy mitady hevitra malaky farak'izay haingana aho. Raha atoandro tsika mitsitsina kely any dia mividy an'izany. Dia mila mody aloha sao ataon'ny mpanendaka mama ihany koa. Sa ahoana? Mety izany ry Neny a! Mba misy homanina tsara koa amin'izay. Ary inona foana hoa ty mahatezitezitra ny kintana e? Sa tsy mahafaly an-dry ilay hoe vola nividianana telefaonina? An? Very ange nenazy e! Asa! Tsy misy an'izany fa avelako aloha nareo e! Lasa vetivety aho. Fa ho aiza ndry? Misy alehako matoa mandeha e! Manao fotoana amin'ny namako aho maraina. Tena tsy azoko mihitsy ki nareo roa vavy reto ka! Tato ho ato dia ohatry ny lasa samy maka ho azy izany. Lasa tsy mifanaraka toy ny teo aloha intsony. F'inona ny antony e? Hazavao kely amiko hoe ry kintana. Tsy voatery hiaraka foana anie izay roa vavy ry Neny e! Nakambana ary mba samy manana ny alehany ko! Fa tsy mazava amiko mihitsy ka! Indrindra fa ndry io, ndry io ry kintana. Lasa ohatran'ny sorisorena lava izany ndry tsy fantatra hoe maninona. Hush! Ela be izany ry Neny ka! Avelao aho handeha! Sady mbola maika be mihitsy za io. Dia tsy hiaraka aminay hividy an'ilay telefaonina izany Rariva? Mbola tsy haiko na tafaverina alohan'izany aho an! Oh ry kintana a! Ndry izany anie ka lasa niova be mihitsy e! An! Lasa misy aleha foana isan'andro izao. Amin'izay dia efa amin'ny firy vao miditra ny trano. Fantatro izao ndry fa hariva be indray vao mody eo. Ka efa hoe mbola manao devoir par groupe miaraka amin'ny namako aho an! Zay aloha fa lasa e! Humm! Fa inona loatra koa ary no mahazo an'iny zaza iny? Tsy haiko mihitsy ry Neny a! Na za koa aza mba mahatsikaritra fa lasa hafahafa kintana. Ah! Avelao re tsy izy ho any a! Andeha hanao raharaha fa avelao kely aloha ndry vetivety a! Eny ary e! Ary izany ity ny telefaoniko. Misaotra an'i Neny ihany aloha e. Ary aleo tonga dia hiantso an'i Fafa amin'izay mba hiala tsiny noho ny tsy fahatongavako. Izaho mantsy mbola kamo be hi-connecte-ko. Allô? Allô? Fafa ve izao azafady? Ie, izy indrindra ka. Volana ihany lesy a. Ay! Manahoana re? Tena miala tsiny letsy ny amin'ny tsy fahatongavako tamin'ilay fotoanantsika iny fa nisy nanendaka teny an-dalana aho. Lasany ihany mantsy ny telefaoniko dia izay indray aho vao nahazo dia izay no vao mba afaka niantso e! Sady naratra be koa aho fa novonoin-dry zareo. Ah! Fa ahoana koa ary izany e? Dia iza izany ilay niaraka tamiko iny? Fa angaha tsy ianao iny e? Eh! Niaraka taminao? Za aza ange narary dia tsy tafatsangana teto am-pandriana e! O ry volana a! Ahoana izay? Tena nendrikao mihitsy anie ilay nifanao fotoana tamiko iny e! Fa iza iny izany? Tena tsy za izany fa mety misandoka angamba ry Fafah a! Sady tsisy azoko mihitsy ny momba an'izany. Mba loza koa izany ka! Fa hono hoa aloha e! Ie, mihaino anao aho. Sao dia afaka mifanao fotoana amiko ary ianao rahampitso tolakandro ohatra? Tsy maninona ka! Aleo mihitsy rehefa mihaona dia izay tsika vao afaka miresaka tsara. Hay, dia rahampitso atoandro izany e? Amin'ny lera mahazatra? Eny ary e! Veloma Fafah. Ie, dia mangatsiatsiahy ianao e! Misaotra betsaka. Fa ahoana koa ary izany? Iza izany no niaraka tamin'i Fafah? Dia sanatria ve ho kintana? Satria raha azoko tsara dia. Humm. Enga anie mba tsy marina ny eritreritro. Dia inona no antony hanaovan'ny kintana azy izany nefa? Humm. Tsy haiko fa aleo rehefa mihaona amin'ny Fafah rahampitso aho dia miresaka tsara izay ka. Kintana vao miditra ny trano e! Neny izao efa mipokopoky mihitsy mitady an-dry hoe aiza ndry? Fio! Tsy ahoan ndry izany e! Mbola nisy nahataraiky ahy dia izay no nahatonga anah hariva be ohatr'izao. Ka na izany aza, mba avao ihany ny tenin'iny renintsika iny. Tsika ange tsy manana ankoatra azy ato e! Dada iny hain-dry ihany fa tsy ho hita lava fa any amin'ny asany any foana. Aa aza be moral be rangah ndry a! Ary ny kisana torizako ka! Ary tandremo ny telephone-ko sao voatsindry eo a! Hay nahazo finday ihany e! Ieko. Ity ny fidinay sy neny tamin'ny atoandro. Tsara e! Tsy aleo tsy mividy raha finday ohatrin'iny e! Toa ve izao tsy ilay marika tamin'ny firy taona lasa e! Hum! Tsy tiako ka! Ka mba tsara ihany ilay izy. Rehefa mety hanaovana aloha Facebook koa ange dia izay e! Izay no tena ilaivako azy. Hum! Hum! Mila mailo ndry ry kintana a! Efa nahazo telephone zany kala volana ary tsy maintsy hifampiresaka amin'i Fafah. Ho traingo eo daholo ny tetika marina. Dia inona moa izany no ataoko e? Uff! Tsy maintsy mitady hevitra farak'izay haingana aho rangaha a! Tiako sy mamiko loatra mantsy Fafah. Dry, ary eny indrindra kintana efa tonga any dia tsy niteny akory a! Amin'izay dia miala maraina teo dia tsy miverina raha tsy rehefa hariva. Manomboka miha-maditra mihitsy anie ndry ity kintana e! Ka tsy efa lazaiko anareo ve hoe misy alehako e! Ary efa nira taminareo mihitsy aho vao nandeha. Fa tsy nifanarahana kosa ilay mody hariva ry kintana a! Hitan-dry ihany ny nahazo an'i Volana. Raha maninomaninona any ry dia izaho ihany no sahirana e! Dadanareo any alavitra any nga mahalala an'izay tokony hataony? Ny an'ny sasany kosa ange tsy fitandremana no nahazo azy e! Za efa haiko tsara ny mitandrina dia tsy ho tratran'izany mihitsy ka! Zao fotsiny ihany teniko amin-dry ry kintana a! Tsy ilaiko manao ohatr'izao intsony ry manomboka rahampitso. Mazava amin-dry izany? Mazava e! Ary aleo amin'izay aloha miomana fa efa atoandro ny andro. Sao indray ho tara ny fotoana misy Fafah eo. Ary andeha hivoaka angaha dia izany ry Volana? Ie ry Neny a! Dia maninona raha miaraka ndry sy Kintana ka? Kintana ange ry Neny lasa hafahafa be mihitsy e! Lasa ohatry ny hoe tsy tia miaraka amiko izany intsony izy. Asa mihitsy hoe inona no mahazo azy. Na za koa aza ange akia mba tena gaga mihitsy amin'iny rahavavin-dry iny e! Mbola ho resahako tsara izy dia hanontaniako mihitsy hoe inona ilay olana mahazo azy fa tena tsy mety izao ka! Tena anontaniako mihitsy ry Neny a! Manjary olana be ohatr'izao foana mantsy raha tsy fantatra izay mahazo azy ko! Dia firy aloha ndry no hiverina eo e? Sao mantsy hariva be ihany koa. Aza manahy neny fa tsy ela any aho ka. Efa miandry be koa amin'izao fa aza matahotra e. Mitandrema tsara mihitsy fa tsy ampoizimpoizina zavatra mitranga ohatran'ireny tamin'ny fotoana lasa ireny an! Hum. Eny hoa fa neny koa dia be fanahiana loatra. Ary lozako amin'izay aloha neny fa efa vita iny ny fiomanako fa lasa vetivety aho. Eny ary e! Tandremo tsara a! Eny hoa. Dia tena ela ndry ry volana ka! Za zao efa nieritreritra hoe tsy ho avy. Tena azafady Fafah fa somary tara kely fotsiny ah. Dia ho aiza moa izany tsika? Aa, maninona moa raha tany amin'ilay nalehantsika farany iny ihany e? Sa tsy mety aminao? Ka efa hoe tsy za nge hoa izany niaraka taminao izany e! Iray tokoa moa! Olon-kafa angamba. Dia iza fotsiny izany iny niaraka tamiko iny? Sa manana kambana ianao? Andao fotsiny aloha andeha dia ho tantaraiko amin'lah ny zavatra rehetra rehetra e! Eny ary e! Oay! Fa tsy volana sy Fafah ve iny araka iny e? Ary andeha ho aiza izy izany? Andrianikako, tena tsy zakako izao ka! Fa maninona no dia volana loatra no nahasarika anao ry Fafah? Nefa anie kambana izay e! Tsia, tsy maintsy hanahy Fafah e! Na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana dia tsy maintsy azoko iny. Ary aleo aho hiala eto amin'izay fa sao heverina ho lasa adala eto ka. Dia izay izay ry Fafah ny marina a. Ka mba naniko kintana. Le nihaona taminao iny. Zany ve ry Volana? Ie. Dia inona anefa ny antony nanaovany an'ireny fihetsika ireny e? Raha azoko tsara koa anie izany dia izy mihitsy no naniraka olona hampamono anao e! Mba tsy nahafahanao nihaona tamiko? Tena izay tokoa angamba. Kanefa ohatry ny hoe tsy te hino izany ny saiko hoe kintana rahavaviko izay kambana amiko no nahavita nampamono ahy ohatran'ireny. Humm. Ka io fitiavana io anie ry vola nahavitana ny tsy fanao mihitsy e. Eny fa na dia indray tampo aminao izao aza mahavita manala ny ainao mihitsy rehefa misy tombotsoany. Marina mihitsy aloha izany e. Fa nareo izany efa ela no nifampiresaka tao anaty Facebook e? Ie, efa elaela ihany izay ny resaka tao ka. Dia ahoana moa izany no tsy nahafantaranao hoe kambana izay? Ka izy anie ry Volana no tsy nampiseho sary tao anaty Facebook e. Ireny sary malaza any ivelany ireny no ataony photo de profil-ny. Izay no tsy nahalalako azy. Nisy fotoana efa nangataka taminy mba hoe andefasany ny sariny fa ee. Tsy nety mihitsy izy e! Tsy haiko hoe inona loatra ny antony. Mety hoe tsy tiany ho fantatrao angamba hoe kambana izay ko. Fa efa tena ela mihitsy aloha izy no tsiriritra anao e. Za le miresaka anao ireny aza hitako sosotra ery izy. Izany? Hum. Tantaraiko aminy foana mantsy rehefa miresaka tsika taloha ireny. Kanefa raha mba nampiseho ny endriny izao izy an! Dia mba mety ho tiako avy hatrany koa. Mambabo fo be mantsy ny endriny raha ohatranao izao ihany izy ko. Aiza koa e! Ie. Tia azy ihany izany elah? Ie. Tiako mihitsy izy ka. Satria manana bika sy endrika mahafatifaty. Lavalava volo, lavalava orona. Te hiteny azy aza aho hoe tiako ianao ko. Ishii! Ka maninona raha izy ihany izany no omenao fotoana fa tsy za? Satria tsy nahafeno ny fepetra rehetra izy e! Fepetra ahoana koa? Tsy tao aminy ilay hatsaran-toetra sy hatsaram-panantoniny anao. Hitako mantsy fa tena samy hafa be mihitsy nareo. Ianao hitako tena malemy fanahy ary tena tsotra be an! Izy kosa ohatry ny hafahafa kely izany ny toetrany. Za mantsy tsy manambady bika aman'endrika fa hatsaram-panahy no tena ilaiko. Dia ohatran'ny anao izany. Ianao no nampabo ny foko na dia mbola tamintsika niresaka tao anaty FB ireny fotsiny aza. Ianao nisarika ny fitiavako tamin'ny alalan'ny soratra mitory fitiavana lalina. Na dia ankolaka aza no nanaovanao an'izany. Ny fehezanteninao dia toa iray mampisamboaravoara ny ao anatiko e. Tsy andriko izay hihaonana aminao. Ohatran'ity androany ity izany. Ilazako ny tena fitiavako ato am-poko. Ka izao no izy ry Volana. Hum, mihaino anao aho. Tia anao aho. Ah? Ie. Ianao no nanokatra ny varavaran'ny fitiavako. Tia ahy hoe ianao ry Fafah a! Ie, tena tiako ianao ry Volana a! Babonao ny amiko manontolo. Oay, fa toa misento fotsiny ianao e! Tsy nety angaha ilay teniko teo? Sa fahadisoana ho ahy no namboraka ny fitiavako tato am-poko? Aa ka! Tsy diso ianao saingy manahy aho. Fa inona no mampanahy anao ry Volana? Manahy ny amin'ny kambana amiko aho ry Fafah a! Manahy ny amin'ny kintana. Izy tia anao kanefa izaho no niantefanao. Mino aho fa tsy hilamina amin'izao izy. Ka ianao anie no tiako e! Tsy afaka ny hanao n'inon'inona eo izy rehefa mifankatia tsika. Ka. Volana, valin-teny tokana ihany ny angatahako aminao. Afaka hiaraka amiko hamakivaky ny onjam-piainana ve ianao? Ary mba tia ahy koa ve ianao e? Eny e! Efa ela koa no nitsirihitra fatratra anao Fafah a! Babon'ny endrika amam-bika anao. Ary ankehitriny feno ny fepetra fa hay koa ianao manana toetra tsara sy be fitiavana tahaka izao. Tia anao koa aho. Ary efa ela fa tsy sahiko ny nilaza an'izany taminao satria tsy fomba mantsy raha ny vehivavy no mamboraka mialoha e. Marina hoe? Hum. Saro-takarina loatra ny lanitra ka tsy manam-pahefana haka an'izany ho anao aho e. Fa indro, indro ny foko madio omeko anao. Tsisy fihatsaram-belatsihy. Faly aho, tena faly aho. Ve? Za koa Fafa faly aho. Tena tiako mantsy ianao. Ary etsy arorohako izany malalako izany e. Hay tonga ndry e! Ary falifaly anie izany zanako vavy izany e! Mba tantarao hoe inona no mahafaly an-dry tsy izao? Tsy dia inona loatra ry Neny fa mahafinaritra ny fiarahana tamin'ny namana a! Tany amin'ny namana hono. Indrindra aloha dia tsy avelako hirirery foana amin'izao e! Miomàna tsara fa dia any amin'ny distrika Antsonivokony ndry ramose maka ny tokony anjarako eo. Mahafinaritra rehefa faly toy izao ndry e! Eny ry Neny a! Soa koa fa tsy nanina teny an-dalana teny. Ary mba soloa amin'izay moa ilay akanjo dia andana mba manao raharaha amin'izay f'efa hariva ny andro e! Eny re ry Neny malala ô! Ary androany dia androany ihany hanatanterahako ny teniko e! Tsy maintsy maty ny anaran-dry androany. Sady soa ihany moa f'efa nataoko tsara foana ilay pozy mbola avy novidiako iny e! Rehefa maty ndry dia mora amiko foana ny haka fafa e! Ary variana be nge ndry izany ry kintana e! Aleo aloha mody tsy mahalala n'inon'inona. Ny akanjon-dry soloina fa tsy lozana mitsikera izay ataoko eo e! Azafady ary e! Fa za ki mba mila fanampiana avy amin-dry hikarakara sakafo a! Vao maika mahatsara zavatra mihitsy izany ka! Soloina aloha ny akanjon-dry dia ampiako ndry avy eo e! Mba zay ahay! Zay ary aloha fa lozako vetivety ndry! Araraoty koa amin'izao amin'izay ny manontany an-dry ry kintana a! Fa fanontaniana inona izany ry Neny a? Tsapako dia tsapako ny fivahan-dry tato ato izay. Lasa be famaliana. Lasa somary mankahala an-drahavavin-dry. Dia tsy haiko hoe inona ny antony e! Lazao anaraka izay olana mahazo anao a! Izany hoe reninao e! Vonona foana ny hanampy anao. Fa zaho maninona e? Tsy misy an'izany. Aza manafina amiko ndry ry kintana a! Lazao fa misy hanampiako an-dry nge amin'izay e! Teneno fa tsy maninona izay tian-dry tenenina. Humm! Eny ary e! Ka zao aloha voalohany indrindra ry Neny a! Mitanila loatra ny fitondranao anay sy Volana. Mahazo liberté kokoa izy raha oharina amiko e! Za anefa reny isaky ny mivoaka ny trano dia fanontaniana tsy lany laniana no afafinao amiko. Eny e! Raha bangoina amin'ny teny tokana dia miangatra ianao ry Neny a! Antsay anaka! Izany ve no tao an-tsainao hatramin'izay e? Tsoriko aminao fa tsy nanana eritreritra an'izany aho ry kintana a! Ary nentiko nitovy foana nareo roa vavy. Hividianako akanjo volana dia mba mividy ho an-dry koa za. Ndry no mieritreri-dratsy. Tsy haiko e! Tsy haiko fa izay aloha no tsapako. Tianao kokoa volana mihoatra noho za. Tsapako tsara ange izany ry Neny ato an-trano e! Ka raha toy izany aza ny fandraisan-dry azy dia hifonako itony e! Aleo fa hiezaka ny hampitovy tantana anareo aho. Samy tiako anie nareo roa vavy e! Samy zanako. Odry! Fa maninona koa ity kintana e? Aa! Tsy misy n'inona akia fa mandehana karakarao aloha ny sakafo a! Mbola resaka izay mianaka mantsy. Are e! Hum! Fa maninona koa azy kintana io? Aleoko aloha manao raharaha ka. izany kanefa mbola nasan'ireto vilia ireto. Raha reraka ary ndry dia mandehana maka aina e! Avelao fa tohizako eo ireo. Izany ve? Eny hoa! Tsy maninona an! Mandehana hoa ndry fa karakaraiko hatramin'ny sakafo hariva ary. Rehefa vita izay dia antsoiko ihany ndry. Eny ary ko! Hum! Sambasamba indray kintana mba nazoto ohatr'izao ka! Isan'andro nefa sikirina ohatran'ireny ireny vao mba manao raharaha. Tsara aloha rehefa niova izy e! Oshi. Rangaha mbola hijanona indray ndry nilaozan-dry eo fotsiny e! Ay, aa ka andeha hitsotsotra kely mihitsy aho fa zay fa mazotoa ndry an! Humm, ary eto amin'izay nanararaotako hamelezana an'iny. Andraso aloha vita tsara ny sakafo ireto dia rarako moramora amin'ilay valiny io fanafody. Ie, rehefa lasa any amin'ny mandrakizay kay ndry dia ho sambatra amin'izay zay araka ny Fafah a! Izany tokoa moa e! Ary aleo eto malakilaky ity ka! Dry, ary toa ndry irery akia no mikarakara sakafo ato fa lasa aiza volana? Nilaza reraka izy dia navelako haka aina aloha ry Neny a! Lasa any an'efitranony any. Hay kosa! Tsara ange rehefa mahay mifampitondra ohatr'izao nareo e! Ary ataovy tsara ary izy io an! Aza matahotra re ry Neny a! Vitako tsara io ka! Za koa anie mbola misy atao kely e! Mazotoa aloha ndry! Hum, dia mazotoa koa Neny! Izay, vita soamantsara ihany ity sakafo. Ary aleo aloha tonga dia loharana avy hatrany e. Ary aiza koa moa ilay vola amin'ny volana teo? Hay ity kay. Ary andraso. Izay, araraka avy hatrany ity pozim-boalavo ity. Izay efa vita. Ary aleo loharana malaky amin'izay ireto ambiny ireto e. Kintana a! Vita ve izy ao e? Efa vita re ry Neny a! Andraso fa efa hanatitra azy ambony latabatra mihitsy izahay io. Hay e! Ary aiza ihany koa ity Volana mbola tsy mamonjy latabatra foana e! Volana a! Volana ô! Ahoana Neny? Avia amin'izay re hisakafo efa vita ireto a! Ho avy ô! Hay efa vita ny sakafo? Humm! Ary mipetraha dia tariho ny vavaka fa noana tsika. Eny ary e! Andriamanitra o! Tsofy rano izahay sy ny hanina ho haninay. Amen! Ary aiza ny rano fa tsy nety ndry ry kintana a! Ndana aloha mba alaivo vetivety azafady. Oay, eny tokoa. Andraso alaiko ora e! Nataon'i kintana betsaka koa ity variko ity ka! Aleo atakalo ny antsika sy neny fa tsy laniko ito. Hoano akia a! Dia izay tsy lany avelao eo fotsiny. Humm ka! Tsy tiako ilay manisy sisa fa aleo atakalo mihitsy ny antsika sy neny. Ty ary ny rano e! Dia mazotoa daholo tsika. Misaotra akia ry kintana a! Mazotoa koa nareo roa vavy. Misaotra neny a! Mahay mahandro sakafo koa nge ry ty ry kintana e! Tsara be ilay laoka fa misaotra. Fa angaha kosa moa fijery an'i Neny dia tsy mahay mahandro sakafo mihitsy e! Io ary no tena talentako an! Ka indrisy ina tsy dia mahandro sakafo matetika ange ato an-trano e! Aiza koa ry Neny a! Fa mba atolory kely ahy akia io rano io azafady a! Ohatran'ny maina be tampoka izany tendako izany. Tena ohatran'ny lasa hafahafa be izany teo koa ka. Tena ohatran'ny misalebolebo be izany aho ireto a. Fa manina tampoka teo koa neny? Tena dobo be izany aho. Tsy haiko ireto fa mitady ho fanina aho. An? Tena tsy zakako intsony ny lohako. Hay! Oay! Neny a! Neny! Avia aloha ry kintana vonjeo a! Dry! Fa toa neny indray no hanao ohatr'izao fa tsy vonona e! Kintana a! Sa ve mifangaro ilay sakafo natolotro teo e? Neny a! Neny a! Mety ho dokotera ndry haingana fa sao ho faty aty ihany ity ka! Ainy an-dry! Neny akia! Aiza moa ilay findaiko teo? Ty kay! Allô? Dokotera? Natolotry ny mbs Radionareo teo. Kambana nifandrafy. Volana, tsy maninona? Ohatrizay. Maty akia Neny ry Kintana a! Maty izy tsy nialana nenina akory. Maty hoe Neny? Andry ry Neny. Fa tsy nahoana loatra? Tsia, ay, tsy maty izany ianao ka! Iza moa no hitaraina antsika? Iza no hiaraka hizotra amin'ny fiainana? Sady iny tsy hita hianteherana. Mafy akia. Tena mafy. Atao ahoana e? Efa sainga mankeny an-tsarina. Fa inona akia moa no tena nahafaty azy a? Araka ny lazain'ny dokotera aloha dia hoe fanampoizinana hono nahazo azy. An? Manina tsara e? Izany lazaiko an-dry izany e. Ny nanampoizina no nahafaty an'i Neny. Dia ho iza izany no nampoizina? Ie, hitanay ihany lesy a! Mba misy mission kely ampanaoviko an'lah zay. Zao le izy ary e! Sambory volana fa namono an'i Neny. Zany hoa! Marina izany e! Porofo? Huff! Tsy manana hoa fa raha mety ialahy dia gadrao any fotsiny izy e! Hitako ihany izay hanaovana an'lah rehefa avy eo. Eo moa lesy a! Ka tsy tiako ny ataony e! Raha tena tia marina ialahy dia tanteraho ny teniko. Hey! Eny ary fa matoky an'lah e! Hum, izao dia izao ihany dia tongava aty amin'ny hopitaly. Ok. Miandry an'lah an, zay fa bisous. Hum, milamina indray aloha ny amin'iny e. Aleo indray higadra any fa tsy. Dia ho vitan'ny kintana tokoa ve izany ny hanagadra ahy e? Inona anefa ny ratsy nataoko e? Mbola miandry ny taratasy hamoahana ny fatin'i Neny ao morgue sisa dia mody izay. Dia raha sanatria tokoa moa izany ho avy eo ny polisy haka ahy dia ahoana? Mba ho afaka hanatrika ny fanevenan'i Neny ve aho raha toa ka hoe migadra marina? Eny e, aleo andrasana izay mitranga eo fa ny marina tsy mba maty izany. Kintana, fa toa polisy? Ie, polisy tokoa ireo. Izao dia izao ndry dia manaraka azy ho any amin'ny poste e. Tsia akia ry Kintana a, tsy namono an'i Neny izany aho. Tsy meloka izany aho e. Dia ho vitan-dry ve ry Kintana ny hanagadra ahy? Ie, hitako mihitsy fa satria namono ny reniko. Efa hoe tsy namono an'i Neny izany hoa za. Avelao aho mba hanatrika ny fandevenana an'i Neny e. Aa, tsisy an'izany, lasa fotsiny ndry. Eny e, handeha ary aho e. Kanefa izao no tsarovy aho, fa tsy namono an'i Neny izany aho. Ary tsarovy koa fa marina akia tsy mba maty aho. Tsy rarako aho izany. Ary eto anie ny kaomisera ka. Dia izay izay lesy ry Fafah a. Maty Neny. Ok izay ry Volana a. Mahereza fa efa izay ny anjarany e. Mitraka fa za koa anie mbola eto foana e. Vonona ny hampifaly an-dry foana aho. Ka mafy loatra ry Fafah a! Tsisy afa-tsy Neny ange sisa mba ianteheranay e! Dada moa nefa tsy hita lafa sy alehany. Zany e! Ie. Fa raha tsy mba diso, inona no nahafaty an'i Neninao? Voapoizina izy e! Nisy nanapoizina tamin'ny sakafo nohaniny. Mba loza koa izany ka. Eo mangina amin'izay e. Mahaiza mionona fa izay ny lahatra. Malahelo aho ry Fafà. Fino mafy eo an-tratranao aho. Eo ary fa feniko izany malalako izany e. Izay e. Ary mangina amin'izay moa e. Tsapako aloha izao fa tsy volana ity manoloana ity fa kintana e. Dia aiza izany volana? Ary inona mihitsy ary no tena tanjon'ity sipa ity amin'izao? Ary raha tonga moa izany dia anontaniana izy. Nefa ah, tsy mety izany ka. Aleo aloha hadihadiana an-kolaka dia hiteny ihany. Ary variana be nge lahy izany e! Lasa aiza izao ny sain'lah io? Ah ka! Tsisy iniana fa lasa any amin'ny fahoriana mahazo anao fotsiny ny saiko e! Ary hono tokoa ary ki oay! Volana mantsy e! Dry, fa inona koa tsy saika lazain'i Fafah? Saika nony niarako izy dia sanatria ve ka fantany hoe hisy volana fa mody adala izy e? Aa, mba fanontaniana tiako apetraka aminao ity e! Ianao teo moa izany vavy tokana sa mbola misy rahavavy na mpiray tampo aminao izany e? Izany hoe. Izany hoe. Nisy rahavaviko izay any fa maty izy e. Ah! Mbola kely izy dia efa maty. Dia zandrinao izy io sa zokinao ka? Zandriko ka. Zany a? Ie. Zany lainga be any ty. Dia zany zao no miteny fa efa maty hono ny rahavaviny. Dia tsy mieritreritra ary izy ve fa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy ho fantatra izany e! Avelao amin'izay lesy mody a! Mbola maro be mantsy ny zavatra ataoko any an-trano. Tsy maninona e! Ndao fa teriko ndry. Dia aty am-ponja moa izany sisa ny hafarako. Tena tsy nampoiziko fa dia kintana rahavavy ihany nahavita nandetika taty. Tsy hitako akory ny nandrihana an'i Neny malalako. Mafy loatra izao ka. Tena mafy. Ary iza ary izany ho avy hamangy ahy izany e? Kintana! Tena izy io. Manahoana akia rahavavy a! Manahoana ny ato am-ponja ato? Fa inona moa ny antony hahatongavan-dry aty e? Tonga handatsa sa hamendrofendro? Tsia akia rahavavy a! Tsy tonga handatsa na koa hamendrofendro kosa aloha e! Fa kosa tonga hitondra teny fampaherezana ho an-dry e! Malahelo an-dry nefa nefa tsy hitako izay azoko atao e! Ka raha malahelo ary ndry e! Maninona no nampangain-dry hoe namono an'i Neny? Avy eo nogadraina. Aza mihatsaravelatsihy akia ry Kintana a! Ka nampoiziko hoe ndry ange nahavita namono an'i Neny e! Dia mba faly an-dry ve nahita an'i Neny maty e? Tsia akia a! Io Andriamanitra io mahita. Mahita tsara izy fa tsy nahavita nandatsaka ny ain'i Neny aho. Asaiko ny niniana fa tsy mahavita an'izany ary tsy hahavita an'izany mihitsy. Humm. Mendrika ho an-dry mihitsy aloha midy aty mandrakizay e. Kintana a! Hita fa zanako. Zao an, raha ohatra ka handatsa sy hanaraby ahy no hahatongavan-dry dia mandehana. Aza miverina aty intsony koa. Aleo sakaiko ny sasy na tsy za aza no meloka. Humm, andeha tokoa e! Kanefa izao no tsarovy a! Tsy ho zakan-dry mandrakizay mihitsy ny alaheloko. Sady efa tapitra kosa iny ilay famangiana e! Zay, veloma! Veloma e! Mahay mitsara velatsihy mihitsy. Za aloha mino fa izy mihitsy no nahavita namono an'i Neny e! Angamba mety saika nampoizina ahy izy Neny indray ny voa. Fa raha izany tokoa aloha dia hifankahita tsara isika. Aleo amin'izay aloha mamonjy fandriana aho efa te hatory be koa aho izany ka. Ary aleo vonoina amin'izay ity jiro ity. Dry. Ary ohatran'ny mahareho feon'olona manindry any an-dalantsara anie izaho izany e. Izany ary fa miha manantona. Ie, miha manantona mihitsy izy izany. Tena ohatran'ny matahotra aho an. Dia inona re izany ataoko raha sanatria ka mpamaky trano izany e? Izay aho vao maty irery ato. Andrekako a! Misy mama moramora izany varavarana izany. Tena izay aho vao ho faty marina ka. Ah! Fa, fa izy ity mijoro eto anoloako ity. Olona manao akanjo fotsy be. Sady tsy miteha-tany tongony. Aa! Tena matahotra an'ity aho ka. Kintana! Ah! Dia sahinao ve ny mikasa namono ny kambana aminao e? Neny! Tsia an! Tsia ry Neny a! Efa tsy namana intsony ange ianao e! Mandehana any fa matahotra aho ka! Tsia ry Kintana a! Tsy ekeko ny haratsian-tsainao. Fa nahoana no dia manao toy izany? Rahavavinao anie volana e! Neny a! Miangavy anao re aho mba hivoaka e! Tena matahotra aho an! Tena marina e! Valio aloha ny fanontaniako vao miala ato aho e! Inona no nahatonga anao hankahala ny rahavavinao? Aa ka! Za nge tsy mankahala zandry Neny e! Ary tsy nikasa namono azy izany mihitsy koa. Hanafina amiko izany ry e! Aa fa aza manantona ahy aloha ianao e! Mampiasa raha izany e! Kay! Kay! Tena kenda marina! Mifoha re ry Neny a! Ilaiko ny hanafahan-dry avy volana any am-ponja. Ary lazao azy daholo ny nataon-dry avy rehetra rehetra. Eny ary fa ataoko e! Raha za mpijaliana ohatr'izao ve tanterahako ny teninao ry Neny a! Tsy te hanao ratsy anao aho ry Kintana satria ianao zanako. Ovay ny toetra. Zay fa lasa. Hay saiky maty aho marina. Lasa ihany izy marina. Matin'ny tahotra teto aho. Dia inona re no ataoko e? Tena narary tampoka hatramin'ny lohako mihitsy izy izany. Aleo aloha matory dia hita eo rahampitso e. Raha aleo ihany aloha arehitra eto ity jiro ity fa matin'ny tahotra eto aho ka. Sady maizina be ato. Fa inona aloha no tena nahazo anao ity ry Volana? Jereo anie ny tenanao e! Mangana be. Ka efa izay noteneniko an'lah teo izay ko. Nanangatra hoa Neny. Fa nga ianao nanao ratsy no ampijaliana ohatr'izao e? Tsisy an'izany lesy a! Za koa aza mba gaga hoe inona ary ny antony ampijaliana ohatr'izao. Za aloha tsy te hatory antsony ka. Fa aiza ary ianao no hatory e? Any amin'ny lako fa aiza indray ary? Za kosa aloha tena tsy mahavita matory irery eo intsony e. Oh ry volana, tsika anie mbola tsy mpivady e. Ka hiaraka hatory ahoana koa? Aa! Tsory amiko fotsiny rehefa tsy tia intsony ialahy e! Volana, tena tiako ianao ary tsy tiako ho araraotina izany. Mahery anie ry Volana ny fakam-panahy e! Ka tohero tiako izany Fafah a! Avelao aho eo anilanao fa matahotra ka! Sa tsy mba malahelo anah mihitsy ianao io? Eny ary e! Raha izay no tianao dia tsy maninona izany. Any amiko izany ianao no matory? Mba zay ahay. Misaotra lesy a! Ary eo aloha bisous kely mihitsy ka! Aa! Ary andao amin'izay hiala teto fa efa atoandro koa izany andro izany. Hay tena vehivavy tsy vanona ity kintana ity. Dia sahan'izao no nanakatra ny volana rahavaviny ary mino koa fa izy ihany izany no nahavita namono an-dreniny. Dia miomàna tsara ianao ry kintana fa dia omeko ny anjaranao koa ianao a! Aleo aloha mody manao tsy taitra ihany fa tsy. Tonga ihany ary izy an! Azafady fa somary tara kely. Aa, tsy maninona izany e! Ary miakara dia handeha amin'izay tsika ko. Ndao ary e! Ary hono hoa, rahoviana ihany ho'a izany ito no any amin'ny ray aman-dreninao e? Mbola ho avy izany fa aza matahotra ndry e! Sady mbola tsy eto an-toerana akory zareo izao fa mbola any Allemagne. Aiza e? Za mantsy ohatry ny efa tsy andriko mihitsy ny hampiakarana ho vadiko. Mahandrasa kely akia Malala a! Efa volana vitsivitsy anie sisa dia ho avy ry zareo e! Dia atao amin'izay koa ny raharahantsika. Izany e? Ah! Ohatry ny hitako eto sahady ny lehilahy le manolotra vady eo ambony alitara masina. Avy eo dia miaraka manao vola tantely eny amin'ny plage. Izany e? Eny hoa e! Ndry koa izany dia efa manonofy sahady. Fa aiza izao no tian-dry handehanana raha ohatra ka manao vola tantely tsika? Ny eny amin'ny volana ko. Ee, aza mampime eo koa e! Ary raha ohatra hoe eny amin'ny kintana? Ishi! Tsy tiako iny fa lavitra be. Izany hoe tsy mandeha anie izany tsika e! Efa eto anilanao aho an! Dia ety aho izany no manao vola tanteliko satria ianao volana. Ialahy koa o! Ny farany tena tiako hanaovana vola tantely aloha dia any Nosy Belleville e! Sa ve tsy tianà? Eny e! Tiako be aza any ko! Fa antsika manao vola tantely tsy maninona izany e! Rehefa tonga ilay andro malaza dia mankany Nosy Belleville tsika. Izay nge hoa e! Tena arivo tsika vao tonga a! Ndao, mandroso akia volana. Misaotra. Ie, izao no ataoko a! Dia miala tsiny aloha fa somary mikorotandrotana a! Tokantranon-dahy mantsy. Eo dia mipetrapetraha e! Izaho nefa mahita hoe mahafinaritra be ary aty aminao ka. Izany? Tena milamina be sady mahasaro-piaro. Ah? Fa inona no mahasaro-piaro anao ato ka? Ka zao ko, ohatran'ireny hoe misy vehivavy ireny mihitsy ato an-tranonao ato. Jereo ange e, mipetrapetraka daholo ny zavatra rehetra. Milamina e! Ianao koa dia mampime ka. Fa avelako aloha ianao fa handeha hikarakara lasopy kely aho an. Ataontsika sakafo hariva? Fa ampiako ialahy ka. Aa, ianao aloha no vahiny androany dia mila karakaraina e. Mipetraha fa vetivety fotsiny aho dia tonga eo. Eh! Ialahy koa izany e! Ndana ry dia aza ela be e! Eny hoa, vetivety fotsiny. Mahafinaritra be mihitsy ato an-dry Fafah ka. Hosy e! Tanteraka ihany ity ilay faniriako hatry ny ela hoe hiaraka amin'i Fafah. Fa ity izaho dia nahavita namono ny reniko e! Miala tsiny ary Neny fa tsy fananiko iny an! Vola no tiako ampoizina tamin'iny saingy ianao indray no maty. Ohatry ary tsy saron'ny volana ve ry anaty cadre eny ambony latabatry ry Fafah ry? Humm! Heveriny fa za angamba io tena ataony teo. Zay ihany ange dia tonga e! Reto ny lasopy dia mazotoa. Ary vetivety kosa ialahy zany ko! Ka rehefa zavatra efa atao re dia mikarakara ny vetivety fotsiny e! Eo any misakafo fa humm mainka hatory koa tsika. Misaotra lesy ary dia mazotoa koa elah. Humm. Natory sahady ity Fafa. Izaho kosa anefa ity tena tsy mety mahita tory mihitsy. Aleo ihany aloha miezaka mitady torimaso na dia izany aza e. Indrisy. Fa iza koa no olona mitomany any ambadika any izany? Tena feno olona mitomany mihitsy izany ka. Tsy efa mijanona. Andriamanitra ô! Ary misy vilia vakoka eny an-dakozia izany e! Fa inona ary izany e? Ary aleo aloha teraka Fafah ka. Fafah a! Fafah! Tena tsy maridy ambony tany mihitsy moa ity izany. Ary izany indray misy feo mankafy manintona aty. Ndry kako fa inona ary ity e? Mahatahotra aho izany. Ary sao sanatria eo aminy indray ary izany. Kintana. Kintana. Ah, manina tsy narahan-dry ny teniko. Fa, fa, fa toy neny. Neny a, aza manelingelina anay intsony moa ianao e. Mijaly ny rahavavinao any am-ponja ry Kintana. Efa nanafatra an-dry aho omaly fa tsy nety ndry. Ka tonga aho, haka an-dry ho any amiko. Ah, ah, ry Neny a! Tsy mbola te ho aina aminao aho ka! Ary aza manalokaloka ny aty amin'ny tontolo ivelany aty intsony ianao e! Any amin'ny sahan'ny fahafatesana no tokony hisy anao. Tsia, ndry no nahatonga anao any amin'ny sahan'ny fahafatesana. Ka rehefa izany dia alaiko koa ndry ho any amiko, ary andao hanaraka ahy. Kay! Kenda marina. Avelao aho marina iny a. Marary ny tarehako e. Maty aho. Ka ahoana? Mbola hivizivy amin'ny hevitry ndry ihany ry e? Mifona aho ry Neny a. Mifona e. Mifona fahatanterahako ny teninao aho. Izao ary. Rahampitso dia rahampitso ihany ry dia afao volana. Tena aminy daholo izay zavatra nataon-dry azy rehetra rehetra hatramin'izay. Ary mila mifona aminy ndry. Zay no tadiaviko. Ao rehefa tanterahako a. Ary mandehana misaina fa matahotra ka. Lasa aho. Fa tsarovy fa raha tsy vita ndry izany dia hiaraka amiko any amin'ny mandrakizay ndry. Mandra-peo. Lasa ihany izy marina. Efa tena saika latsaka hatramin'izay tsy ho latsaka marina. Tena ho faty eo ihany raha izao no mitohy. Dia ahoana tokoa marina moa izany e? Ao inona ny ataoko? Dia ahoana koa raha fantatry volana hoe izaho no namono an'i Neny sy nikasa namono an'i Neny? Angaha tsy te ho faty e! Ny fitiavako anao daholo no tonga an'izao ry Fafah a! Ary nga ianao ity efa taitra sahady e? Tsy nahita tory angamba fa toa bongo maso be. Tena tsy nahita tory mihitsy aho fa. Ary inona koa ity amin'ny tendanao ity? Oe! Toa mangana be. Ka loza ange ry Fafah e! Nisy inona? Tonga nanakorontana anah tato indray anie ny alina e! Izany ve? Ka maninona anefa raha notairinao e? Ka ianao ary nanao torimason-jazabeko. Efa mba namoha anao ihany aho fa tsy nety taitra mihitsy e! Fa dia inona loatra ary ny antony anenjenenan'ny reninao anao foana e? Tena tsy haiko mihitsy. Za mahita a! Tsy tongatonga ho azy mihitsy izao, mety misy antony goavana. Humm. Andao hiaraka tsika sy ianao dia ho tantaraiko aminao daholo ny zavatra rehetra e. Fa misy inona ry volana? Dia ho aiza koa tsika? Humm. Miomàna fotsiny ianao dia endao hanaraka anay e. Hay, eny ary ko. Hiomana kely fotsiny aho dia lasa tsika avy eo izany e. Humm. Tsy maintsy mahazo ahy teo faty e. Tsy maintsy ambarako amin'izy roa androany ny marina rehetra. Naneneno aky alina aho nanaovako an'ity zavatra ity tamin'ny volana ka. Izao tena fahoriana sy fahafam-baraka ny vokany. Mahery loatra ity fitiavana ity e. Tonga isika izao. Ok aloha fa fonja anie ity tondrana ao anaty e. Ndao mandroso dia ao ny mahita azy e. Ndao ary e. Volana. Mifona amin-dry akia ry Volana. Mifona ahoana e? Ekeko akia, tsy nety nataoko tamin-dry. Kintana, mangina aloha dia hazavao tsara amiko fa tsy azoko mihitsy. Izao akia tena marina ry Volana. Izaho no naniraka olona namono an-dry tamin-dry ilay naratra mafy iny. An? Maninona tsara? Izany hoa. Ary mbola za koa nahafaty an'i Neny e. Lanitra ô! Fa loza inona ary ity nataon-dry ity ry Kintana a? Vitan-dry ve ny namono an'i Neny? Izay reny niteraka antsika? Aa, fa tena ahoana loatra akia a? Tiako loatra akia Fafah a! Ary ny fitiavako azy no nandrisika hanao an'ireny tsy fanao ireny. Ty lozan-dry marina. Dia inona moa izany no nidiran'ny famonoana an'i Neny amin'izany? Ka ndry ange saika ho mpizongy tamin'iny kinanjo mifamadika ny sakafonareo sy Neny e! Tena mifona akia ry volana a! Tena mifona aminareo aho e! Mamelà fa tsy fidiny ho ahy nanaovako an'ireny. Ty lozanao! Dia izany ve no heverinao fa vahaolana farany e? Izany no heverinao fa mety ry kintana? Fa angaha fantatrao ny fiko? Efa ela tokoa saingy mody tsy niteny taminao aho e! Mba ahitako ny tena tianao atao. Kinanjo moa dia tena nahavita ny tsy fanao mihitsy ity ianao ity noho ny amiko. André! Tena menatra anareo aho e! Tena menatra amin'ny tany ama-monina ary rehefa dia vitako ny namono ny reniko. Ary vitako koa ny nikasa hamono ilay rahavaviko izay kambana amiko. Aleoko maty. Velominareo. Ory, fa ho aiza ianao ry kintana? Aa, kintana! Aleo indrindra fa sao dia hamono tena an'iny ka. Fa lasa izy ry teo aloha e. Mihazakazaka be io kay. Ary ho aiza izy izany? Kintana! Andraso aloha e! Andraso aho! Fa tsy mendrika ho anay ny eto amin'ity tany ity e. Ah! Kintana! Tandremo fa iny no tonga tamin'iny e! Kintana! Tandremo! Loza marina fa misoraka ao ambanin'ilay kodiaranao Kintana. Andriakiaka fa jereo ity raha mandriaka eraky ny arabe. Ah! Mahatsiravina mijery azy ka! Dia naleonao tokoa mantsy ny safidy no faty ry kintana a! Mampalahelo ahy ianao ka! Noho ny amiko dia vitanao ny namono ny rahavavy kambana taminao na tsy maty aza. Vitanao koa ny nandrotsaka ny ain-dreninao noho ny amiko. Ary mbola vitanao hatramin'ny namono ny tenanao koa aza noho ny henatra sy ny fahafaham-baraka azonao. Nefa noho iza raha tsy noho ny amiko? Ah, mahatsiaro tena e! Meloka manoloana an'izao zavatra izao aho satria. Natolotry ny mbs Radionareo teo. Kambana nifandrafy. Diaben'ny Alokaterison. Ireto avy no hamela ny tantara. Raeva Sofinaritra, i Andry Tiana, Priscilla, Laza. Nandray feo sy nanatontosa, Rasamy Finaritra.